Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 30 janoary amin'ny Enora maraina hatramin'ny alarobia 1 janoary 2024 amin'ny Enora maraina. Tombanana hitoetra-trano ny alondrano antonony avy atsimo atsinanana ny Morontsiraka atsimo sy atsimo atsinanan'ny Madagasikara. Aherin'ny ranomasina araka izany ka ho 2,10 metatra hatramin'ny 3,10 metatra ny ahavon'ny onja. Iangaviana hampiatra avy hatrany ny filazana miloko maitso ny Morontsiraka eo anelanelan'ny Toliara sy Nosy-Variky. Iseho izany ny alina alarobia 30 janoary hatramin'ny zoma 2 febroary 2024. Ho amin'ny Morontsiraka atsinanana tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anoran'ny tandrifin-drahona mety arahakotroka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana andrivotra ka ho 27 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina ny ahavon'ny onja 1,10 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia anorana malefaka. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 kilometatra isan'ora, hatratra 30 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra amin'ny Morontsiraka. Anonjabe ny ranomasina ny ahavon'ny onja 1,10 hatramin'ny 2 metatra, hatratra 2,4 metatra ny tapany atsimo noho ny alondrano avy any atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Tolaniaro, anorana mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 7 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina ary ny ahavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra, isy ny alondrano avy any atsimo atsinanana. Tolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona amin'ny Tsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina ary ny ahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,9 metatra. Ho amin'ny Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Akabo, Ibalika ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hatratra 10 kilometatra isan'ora ny atsimo ny Toliara. Anonjabe ny ranomasina ka ho 1,10 hatramin'ny 2 metatra ny ahavon'ny onja. Ena Mendalana kosa ny avaratry Toliara ka handina ny 1 metatra, isy ny alondrano avy any atsimo atsinanana. Ho an'ny tanjona Akabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, anorana ny tandrifin-drahona eo anelanelan'ny tanjona Akabo sy Morondava, andrahona amin'ny Tsitokotoko kosa any Akafa. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 7 kilometatra isan'ora, adimy mpanonja ny ranomasina ary ny ahavon'ny onja 8,10 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany amin'ny Alalalava dia andrahona amin'ny Tsitokotoko na Ibalika ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 7 kilometatra isan'ora, adimy mpanonja ny ranomasina ary ny ahavon'ny onja 8,10 hatramin'ny 1 metatra. Ho any Analalava hatrany amin'ny tanjona Baomby dia andrahona vitsy na Ibalika ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 7 kilometatra isan'ora, adimy mpanonja ny ranomasina ary ny ahavon'ny onja 8,10 hatramin'ny 1 metatra. Fampitandremana momba ny alondrano. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko maitso, 2 hatramin'ny 10 andro mialohan'ny hatongavan'ny alondrano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza mandrika lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantary ny fotoana isehon'ny alondrano ka dio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko mavo, 1 hatramin'ny 2 andro mialohan'ny hatongavan'ny alondrano vaventy. Aza mandrika lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akara amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Miala amin'ny Morontsiraka ny mpanjony sy ny mpitsangatsangana. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko mena, efa voakasika ny alondrano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny Morontsiraka. Aza mandrika intsony, ajanony ny fifamoivoizana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Mialo lavitra ny Morontsiraka sy ny tora-pasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, eno tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro manodidina anao, ary ao ny toromarika omeny tompona andraikitra eny an-toerana.